Ny olana amin'le fanehoan-kevitra zany an, de niniana zavatra teneninao, marina, marina tsy azo lavina, fa ny olona zay voakasika le zavatra teneninao an, de hiady hatramin'ny farany izy, hiady hatramin'ny farany izy an, hanamarina ny zavatra ataony an, hiady hatramin'ny farany izy an, hiady aminao satria voakasika le zavatra marina teneninao. Raha hiteny zao hoe bado na vendrana ny mifoka sigara, raha zay ny zavatra teneniko de ho avy eo daholo ny mifoka sigara hiaro am'izay fomba rehetrehetra anamarinany fa tsara ny sigara. Zay nge le izy e. Fa ny zavatra tenenao hoe ratsy ny sigara de n'inon'inona argument n'inona argument de mitombona foana zay hoe ratsy ny sigara ary vendrana be le fifohana sigara. Azavaiko satria rehefa miteny zavatra koa, miteny zavatra anao vendrana be na mifoka sigara de tsy maintsy hoentinao koa ny argument-nao. Inona ny argument-ko amin'ny resaka fifohana sigara? Ny argument-ko de zao: ahoana moa ny atombohany le ny ankizy mifoka sigara? Inona ny atombohany? En général ny atombohany de hoe pour faire comme les autres, hoe mifoka ry anina de mba mifoka, de mba hidirana anaty groupe any amin'ny lycée zany, any amin'ny sekoly ambaratonga faharoa reny zany, de misy groupe na ankizy mifoka sigara, de ianao zany mba ahafahanao miditra anatin'le groupe de mifoka sigara anao. Zay anao le avendrana am'le izy, vendrana be, vendrana be amy zavatra zay hoe mba hiditra anaty groupe. Ka maninona moa zany raha ohatra ka mijoro amin'ny hevitra ao anao aa na tsy tianareo za satria za tsy mifoka sigara de tsy mampaninona fa za mijoro amin'ny hevitro, fa tsy zay mifandehana fa mba hanao ohatra ny fanaony sasany de mifoka sigara. Zay ny atombohan'le izy. De avy eo am'izay de hoe rehefa lehibe am'izay zany de tsy afaka tsony le izy. Rehefa avy eo am'izay anao ohatrany hoe mahita tsiro anaty le sigara, hoe rehefa miasa aloha ianao de mifoka sigara kely, na mianatra anao de mifoka sigara kely, de misy tsiro anatin'le izy satria drogue io, normal raha misy tsirony. Fa le idée voalohany ny fohana sigara de bado be fa tsy anaiky an'izay mifoka sigara, tsy maintsy hiady foana izy. Faharoa manaraka ny antony ifohana sigara de zao: tia ampiseho image na inona moa zany, olona madiditra, hoe bad boy zany za zany, hoe bado mifoka sigara zao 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 zao. De ianao olona faible ianao, matoa mila ampiseho amin'olona hoe zany ka bandy be zany, ka maditra zany, ohatra zao bado be zay, bado be zay. De ny lalaoviny mpanao publicité zany Philip Morris tamin'ny des années 60 après guerre zany a, de ho an'ny vehivavy de hoe midika fa émancipation vehivavy le mifoka sigara, hoe fampisehoana zany fa hoe libre, vehivavy libre, vehivavy mandroso a, vehivavy mivoatra. Zay ny publicité ny lancé ny Philip Morris na ny fabricant ny sigara zany. De mety aniny tokoa ny vehivavy tam'zany andro zany des années 60, de style amy sigara amin'ny le boom reny zany, boom na raha mijery anao film des années 70, de mifoka sigara ny sipa satria zay le geste hoe femme libérée, émancipée, évoluée. De bado be, bado be zany ianao ve de mila an'zany. De avy eo koa le hoe misy ny olona sarokenatra, hoe bandy sarokenatra zany, ohatra hoe miresaka amy sipa zany de menatra, de le sigara iny zany no mamelona sigara sy loatra mifoka sigara iny zany mba fialana le henatra. Zay koa zany ngamba aloha ngamba mety tsy abadona fa fahalemena zany, hoe inao sa ola sarokenatra anao de tsy maintsy ampiseho zany anao ahoana fomba ialanao an'le le gêne rehefa miresaka aman'olona na miresaka amina sipa na mikoty sipa, de mampiseho am'izay le foka sigara zay le izy. De inona ny mavendrana am'le foana sigara? Mavendrana foana sigara de ça sert à rien du tout, tsisy ilana ny sigara mihitsy, tsisy zavatra ilana an'io. Anazafa ndray sasany ety hiady hevitra be eto izy, tsy mampaninona fa neoan-kevitra, fa tsisy ilana sigara. Inona ilana sigara? Voalohany a, mandany vola ny sigara satria am'izao fotoana zao raha taty aminay aty any amin'ny 10 francs, any amin'ny 9 euros zany ny paquet sigara anankiray, nefa ny bandy malany paquet sigara anankiray isan'andro, de aveo malany inona moa zany, mety misy ary malany deux paquets par jour. Zay ray vola, resaka vola. Fa ro manaraka an'izay a, fahasalamana nify aloha zany de fahasiny sigara manengany ny nify, de aveo efa fantatsika fa ny nicotine de drogue enjana be. De faefatra manaraka an'izany a, de ny poumon anao a voan'ny setroka. De voan'ny cancer ianao zany, cancer de poumon hein. De ny espérance de vie ho an'olona mpifoka sigara de latsa, tsy haiko, 10 ans de moins par rapport amin'olona tsy mifoka sigara. Misy teny indray ny olona ny bady zany de teny hoe: "Ah, ahoana, inona moa zany, ho faty ihany", na hoe ianina tsy mifoka sigara nefa iny izy maty iny zany ve. De le argument ny olona mba misaina hoe ianina tsy nifoka sigara nefa iny zareo izy maty iny, de ahoana de mifoka sigara? Il faut zany koa, misy raisonnement manengany be zay: il faut mourir de quelque chose ony zeny zany. Mifoka sigara zany reo: "Ah, raha mifoka sigara nge anao maty amin'io", de ah, il faut, de toute façon, il faut mourir de quelque chose. I le tsy hitany zay anazavana le heviny a, de manao ina moa zany, argument botolo, raisonnement botolo be izy hoe: "Ah, il faut ina moa zany, mourir de quelque chose". De raha misy miteny hoe: "Ah, i volana laninao amy sigara io, raha nanamboaranao trano anatin'ny 10 taona nefa navita ohatry zany", de avaliny koa hoe: "Enao tsy nifoka sigara nefa navita trano ve?" Nefa ny le sigara obligation aminazy, fa hoan'ny olona tsy mifoka sigara nefa tsy navita trano, tsy obligation zay le izy. Misy zavatra hafa fa tsy voatery trano ny amboarany amin'iny. Zay le resaka sigara. De inona koa moa zany? De resaka fahalemena. De rehefa tany ambola kely raha zany hoe pour faire comme les autres, de nanao, de tsy afaka tsony zany fa de lasa drogue le izy. Fa ny tena fahalemena amle sigara de le tsy manana mokondoha erana am'le izy, hoe te hiala ihany fa tena tsy afaka satria faible, tsy manana heritsaina ilana am'le izy, faible be. De ataony patsa, ataony ana, da alao ndray raka atao vaporisé ndray, tsy haiko inona ndray, tadiavina dao le fiky io, tadiavina dao le hoe sans nicotine, tadiavina dao le rehetrarehetra io, fa tsy afaka amy sigara satria tsy manana le heritsaina. Asa raha tena hoe manana heritsaina raha afaka am'le na tsy, fa de sahirana ny olona miala am'le e, sahirana ny olona miala am'le izy, ovahana an'zao, ovahana an'zao, sahirana ny olona miala am'le izy. Fa amiko heritsaina, rehefa tapa-kevitra anao hoe ialako ty zavatra ty, de miala fotsiny. Ohatra zay ny anany zavatra rehetrrehetra. Za tsy manana, za manoka ity resaka moa, tsy manana zavatra mihitsy aka manery ny fiainako ohatrany hoe toka. Za toka zany a, tena hoe occasionnel, rehefa ohatra hoe misy zavatra rehefa atao de misotro toka na ohatra zany, fa tsy mamo be zany. Na za koa tsy hoe mangorohoro fa tsy misotro toka na misotro toka foana, te sotro toka foana, non, tsy ohatry zany, fa amy sitrapoko misy troko toka, rehefa te sotro toka de misotro, fa tsisy obligation. De sigara moa zany amiko de tsy hitako zay ilana azy. Hatrambola kely efa natsapy hoe tsy hitako zay ilana le sigara, tsy hitako mihitsy zay ilana azy. O mba te zesty amy bandy ve hoe bad boy na ohatra zany? A faible be zany, faible be zany. De azao koa mety misy anina koa le fanaovana sport, satria mbola 11 taona de efa nisy anatin'ny club na basket. De le fanaovana club, le manao sport régulier, de zay manosika ny zavatra rehetra tsy manjary hiala amin'ny tenanao. Mitoka zao de tsy miditra sigara, de tsy miditra mihitsy nono anao le manao sport zay ray. De ampiason'zany koa ny milieu ny ainanao zany tambola kely zany a, ny ankizy niaraka tamiko de ankizy ty fianarana, ny ankizy mahita hoe ratsy ny sigara, ratsy ny sigara, satria io namana io rehefa tsy manjarinjary io namana io, de io mitarika rehetrarehetra, mitarika rongony, mitarika ny zavatra tsy manjary rehetrarehetra io. Fa za zany anisan'ny tafianaka mibandy ty fianarana, tsy tia toka, tsy mamenatra ny foka sigara zany ohatry zany. De avy eo koa na image resaka sigara raha de zao zavatra magaga: raha vehivavy aloha zany mifoka sigara, de tena hitanao hoe frivany be. De iteniny ray ny vavy sasany foka sigara hoe tena efa taraiky be koa zany etritritrao zany, tena ina moa zany, efa tany amy des années firy anao zany taraiky be hoe vavy foka sigara, hitanao fa frivany. Nefa ny zavatra magaga de ny makorel na vehivavy frivany a mifoka sigara daholy, de enao zany avy ato zany tsy frivany nefa foka sigara. Va misoka sigara aloha zany ratsy be ny imazany zany, ratsy be ny imazany. Fa zany hoe efa mandroso na ty andafy aty de ohatrany normal ny foka sigara, fa raha aminay niaina ta Madagasikara sy niaina tam'le le fiainana gasy a, de le tsipa mifoka sigara tena tsy mipasy, tena tsy mipasy le izy, fa voaterekena le izy satria teren'ny opinion publique hoe fandrosoana ny sigara, na milay ny sigara, na mampaninana ny foka sigara. Zay le resaka androany zany. Ny resaka androany de zao. Nahita zavatra fa tsy manjary ry sigara niniana fanazavanao tsy manjary ary tsisy ilana azy de tsy maintsy hisy hiady hevitra hatramin'ny farany anamarinana fa milay io na asehonao anao ny antony antony fifofoan'ny sigara. Zay le izy. Sur daholo.